Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 23 novambra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 24 novambra 2022 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny mpampiasa ranomasina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, Anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia aotra faingo sivy hatramin'ny iray faingo fito metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy ny tandrifin-drahona hiserana any avaratr'i Farafangana, ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo telo hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny roa metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray faingo efatra hatramin'ny roa faingo efatra metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia aotra faingo enina hatramin'ny iray faingo enina metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hisy ny tandrifin-drahona hiserana vao maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny aotra faingo enina metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, Anorana tandrifin-drahona eo anelanelan'Analava sy Nosy Be, ho maina kosa any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny aotra faingo sivy metatra.